manatanteraka ny dinidinika afaka hatsambaholana fampandrosoana ny toerana ny aveny ny fikambanana zany kamary tsara na ny fizama mielipatra na maneranosy ka eto amin'ny komina ambonivohitry maritsara no anatanterahana izany fotoana izay anaovandry zareo ny asa sosialy ho an'ny vahoaka aty antoerana. Ny fizama eran'ny Madagasikara dia mitondra gidon hely fô alefa ho an'ny sante amin'ny fahasalamana satria lemefa any ambanivohitro misy mandry ambaniny marary marary any fontaigna maregny zany olo viteraka ve dia mandry ambany tsy magneva fanga magnaraka zany misy kaeo trois carton zika eritreritrinay o ambanivohitro dokony tegna tsy manambola ray aman-dreny satria tanjonay aminazy hoe ze ray aman-dreny tsy manambola vidy kahe mbô tosa tsy kahe hely sabeka tsy fanagna kahe igny tambagny tsy hianatra. Mamaly ny hetahetany vahoaka aty amin'ny distrikany manitsara izao hetsika ataony zany kampelezana izao ny fahitanay andry avy mitondra ny anjara brikinareo amin'ny fagnampiana ny vahoaka madiniky atya zava-dehibe loatra zany fa dia matatera matetika anareo a fa tegna mbô tsara mihitsy le soa napetraka ny refizama. Ankoatra ny fanolorana fanampiana nisy ihany koa ny fanadiovana ny toerana vitsivitsy teto tampitanàna ny maritsara izao hetsika izao dia tafiditra anatin'ny fanamariana nitsingeritaona fahatelopolo ny fizama.